ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. dia ny fifaliana indray no iaonako aminao amin'ny zao fotoana izao ry havana malala ao amin'ny tompo, miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ary manonona trano ny fiadanan'ny tompo ho anao sy ny ankonanao ny tokantranonao ny tenako dia hivavaka hisaotra n'Andriamanitra isika. Raha eo dia misaotra anao ny amin'ity fotoana ity izay izay apetrako tanteraka eo am-pelan-tananao eo ambany taridana ny fanahy masinao Andriamanitra, ka halala ny zavatra ho avy ary tsy maintsy ho avy eto amin'ity zotozao ity sy izay seho any an-danitra any ndray andro any araka ny teninao izahay. Dia misaotra anao ny mbola ahafahanay mahalala misimisy tsy ohatra any ny amin'ny sitraponao rehetra, ary zary vavaka izao dia angatahako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Misaotra indrindra raha eo. Amen. Androany zany ny ry havana dia hitohantsika eo amin'ny resaka hoe ny fitsarany Kristy na ny tribonaly iseho any an-danitra any rehefa mialy eto izy, ny olona rehetra zany. Misy averiko eto ihany dia efa nambarako teo mba fampatsiarovana hoe misy karazana tribonaly any an-danitra any, misy ny fitsarana ny mpino, ny olona izay nateraka indray rehetra, ireo ilay antsoina hoe fofombadin'i Jesosy Kristy ao ampakarina ho vadin'i Kristy any an-danitra. Alohan'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra dia mandalo fitsarana aloha zay rehetra tonga any an-danitra ndray androany. Ary eo mantsy nindrotrany hoe tena afantarana tsara hoe iza moa no tena ho ampakarina ho vadin'i Kristy ary iza ny tsy ho ampakarina ho vadin'i Kristy nefa tonga any an-danitra ihany. Misy loha aho ilay antsoina hoe ny invité, olona nasaina hanatrika amin'ny fampakaram-bady, fa misy ny olona tonga any an-danitra tena ho ampakarina ho vadin'i Kristy. Misy koa ny fitsarana ny tsy mino any an-danitra any. Misy ilay antsoina hoe fitsarana farana ny dernier jugement, izay mbola ho hitantsika aoriana kely mikasika an'izany. Manao an'izao fandarana izao ary havana mba ahafahanao mandositra ny fahatezerin'Andriamanitra ho avy. Tsy andalo an'izany fitsarana, ilay hoe fitsarana farany, izay andefasan'Andriamanitra ny olona tsy mino rehetra, tsy nateraka indray rehetra any amin'ny farihy mirehitra-afo mandrakizay. Any no misy fikotria-nify araka ny tenin'Andriamanitra. Zava-doza zany, ka mbola tsy tonga zany ankehitriny dia te hampiomana anao aho, ary zay mahatonga ilay tenin'Andriamanitra ilay averitsy mandrakariva hoe miomana iaona amin'ny Jehovah Andriamanitra ao. Hoy ako hoe tamin'ny heriny tadidinao ilay teny hoe mila miomana ny ho faty ny olona, satria amin'ny alalan'ny fahafatesana no hidirana ny mandrakizay. Tsy maintsy maty daholo ny olona rehetra. Marina avy manambarako hoe isy olona tsy hanandrana fahafatesana rehefa maneno ny trompetra farany, fa hovana ao anatin'ny ray mpimaso izy, miala amin'ny fahalovana hiditra amin'ny tsy fahalovana. Fa efa endrika fahafatesana azy satria tsy ilay vatateny antsika izao no miditra any an-danitra, araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny nofo aman-dratsy tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy maintsy miova ho fanahy. Isika afaka miditra ny lanitra zany. Noho izany rehefa miova fanahy no dia efa endrika maty any zany ilay vatana raha ohatra ka tsorona ny filazana azy. Ka miresaka eto ny tribonaly ny Kristy ho an'ny mpino, ny olona izay nateraka indray rehetra, averitsiko kely ihany mba ho isan'izany ianao hoe nateraka indray. Na efa maty efa ela aza dia voalaza ny tenin'Andriamanitra izay maty ao amin'ny Kristy no hatsangana aloha, ary rehefa mitsangana ny maty tao amin'ny Kristy rehetra dia izay rehetra izay mbola mivelona mitoetra ao amin'ny Kristy, mbola miazona ny finoanan'i Jesosy Kristy dia hovana ao anatin'ny ray mpiamaso akarina
hiakatra eny amin'ny raha ho lanitra ho hiditra ny lanitra ka ireo olona ireo mpino zay andalo ny antsoina hoe fitsanganana voalohany première résurrection ireo olona ireo dia olona andovany fiainana maraik'izay zany ka raha mandalo na dia mandalo tribonaly azy reto mpino reto tsy hoe hoelohany akory izy tsy tribonaly anameloko azy ho any mielo satria izy tsy ho very intsony izy satria efa voavela heloko tetỳ ambonin'ny tany efa natirak'Andriamanitra izy efa zanak'Andriamanitra izy efa nandray ny fanamasin'Andriamanitra tomboka sy mahazanak'Andriamanitra azy izy tetỳ noho izany efa afaka mandositra ny fahatezerin'Andriamanitra ho avy izy ka ireo olona ireo no antsika hoe mpino zay ho ampakarina ny an-danitra izy ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry dia izy ireo misy ho ampakarina ho vadin'i Kristy misy ho invité ihany koa satria izay le fitsarana ka izay fitsarana izay no resahako aminao mety hoe inona avy moa zany ny tena ho tsaraina amin'ny mpino rehefa tonga any an-danitra izy misy maromaro ihany le izy azoko tanosaina aminao izy fa mbola ianiezaka ihany hoe anazava ny tsirairay amin'ireny mba tenao mpafantarao tsara hitandremanao tsara iomananao ihany koa satria ho avy ny tompo indray andro any ireto zavatra eto zany mila tandremana tsara voalohany indrindra tsy maintsy andalo fitsarana eo amin'ny tribonaly Kristy ny asa mpanompoana tetỳ ambonin'ny tany tsy maintsy andalo mbola resahako misimisy koa fa dia tonoany ty fotsiny aloha zany le izy eo koa ny antsoina hoe asan'Andriamanitra misy tenin'Andriamanitra moa isika dia mpiara-miasa amin'Andriamanitra mpino ety rehefa nateraka indray dia mpiara-miasa amin'Andriamanitra ary tsaroana tsara misy tenin'Andriamanitra zay hoe miorena tsara aza miova maefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo andalo fitsarana koa izay hoe asan'Andriamanitra zay eo koa ny fijoroana vavolombelona no hoe ny témoignage angamba raha marimarina kokoa efa nanambara Jesosy mantsy indray andro tamin'izy aty ambonin'ny tany hoe ianareo izy ny vavolombelona zay anambara tamin'ny andro nidina ny fanamasina ka nanarisa ny olona ny fanahy masina rehefa nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana izy dia efa nanambara ny tompo tamin'izany hoe vavolombelona zay anambaran'i Jesosy isika ety ambonin'ny tany dia efa nanambara izy tamin'izay le hoe raha ohatra ka misy olona manaiky misy mpino zany manaiky ny anarako eto amin'ity zao tontolo zao ity dia izaho kosa anaiky azy eo anatrihan'ny anjeliny lanitra ny an-danitra zay le témoignage zay hoe tena vitanao ve zany hoe manaiky an' Jesosy mety ingamba hiteny daholo nareo rehetrarehetra hoe tsy vitanay zany pasteur jereo tsara ny hoe mampatsiaro anao ny tantarany Petera tamin'ny fotoana zay ny samborana an' Jesosy teny ambonin'ny tany dia nisy tovovavy kely teo ohatran'ny tao hoe niepanga azy hoe ianao koa dia naman'i Jesosy io le samborona io ianao dia izy hoe tsy fantatro zany Jesosy zany hitanao zay tsy fantatro zany Jesosy zany nefa izy mpianatra ny tompo ary isika ety ambonin'ny tany dia mety miteny zavatra ohatr' zany aminao fihetsika ohatran'izany manda an' Jesosy Kristy tompo zany no ny olon'izao tontolo zao drany hoe menatra mantsy indray na dia ny antsoina hoe mpivavaka ary isika dia menatra hoe aza antsoina an'izany ny hoe kristianina ny arabo dia ny silamo tsy mba menatra mihitsy nefa maneho ny finoana izy fa isika ohatrany hoe menatra dikan'izany eo amin'le fijoroana vavolombelona le zavatra namen'ny tompo tsika ianareo ny vavolombelona zay anambara andalo fitsarana zany re androana rehefa enregistré any an-danitra ane zany so dia mieritreritra hoe izany ve dia hoe tadidin'Andriamanitra zany fiainana mpino zany za zao pasteur ny fiainako de A à Z
efa enregistreny an-danitra daholy ary zany hitandremako ny fitondrantenako ety satria tsisy takona zay tsy ho hita eo amin'ny tribonaly ny Kristy tsy misy takona zay tsy ho hita fa iariary eo daholo ny zavatra rehetra ka na deoteoko hoe na zavatra petina ohatran'ny lohapaingotra ny zavatra mahapetina tsika dia tsarovy tsara fa tsy maintsy tratra eo amin'ny tribonaly ny Kristy izay eo koa ny antsoina hoe ny ministère fantatsika izany hoe za zao manana ministère pastoral ministère anankiray misy mpampianatra misy ny mpaminany isan-karazany ny asa fanompoana ihany le antsoina hoe ministère io dia iny ministère zay nomena iny dia mbola handalo fitsarana koa ahoana ny fomba ny ainako nitondrako ny ministère ko ty ambonin'ny tany zany hoe zavatra ho atao rehetrarehetra ety zany dia tsisy afaka miala mihitsy eo anatrehan'ny tribonaly ny Kristy satria zavatra efa enregistré dolodolo izy ny anankiray koa ny fampiasanao ny fanomezam-pahasoavanao le hoe don spirituel ny mpino rehetra nateraka indray na reny fanamasina dia nomeny ny fanamasina fanomezam-pahasoavana misy maro ireo karazana fanomezam-pahasoavana ireo ahoana ny fomba nampiasainao azy nampiasaina ve sa tsy nampiasaina misy ny olombelona rehetra zay noforonona araka ny endrik'Andriamanitra sy ny taren'Andriamanitra dia nomen'Andriamanitra talenta fa ny mpino manana tombony dia ny fanomezam-pahasoavana don spirituel ilay talenta be deaibe ny olona malana hoe manana talenta soantatra hoe manjaitra izy hoe manana talenta mampianatra misy talenta izay ao amin'ny olona zany ny olombelona manana talenta nomen'Andriamanitra azy fa ny fanomezam-pahasoavana ny don spirituel dia ny mpino ihany no manana an'io ao anaty soratra masina zany ny olana indray Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana no manana ny fanomezam-pahasoavana dia reny dia andalo ny fitsaran'ny Kristy ny fomba nampiasainao zany ny fanomezam-pahasoavana zany angamba tsaroantsika zao ny resaka talenta eto le hoe efa niteny ny tompo tananao fanoharana izy tamin'izay fotoana izay hoe nametraka talenta ohatran'ny hoe talenta isan-karazany zany ohatran'ny hoe misy mena talenta ray misy mena talenta roa telo dimy folo ohatra tsy mitovy zany ny isan'ny talenta fa manana daholo zany ny olona fa eto aresika amin'ny hoe fanomezam-pahasoavana ny fanomezam-pahasoavana zany dia nomena araka izay tiany ny fanamasina napetraka ao anatinao ianao io mila fantarina inona moa ny fanomezam-pahasoavanao ary ho ampiasainao satria ndray androany any fitsarana dia antamin'ny tompo aiza le fanomezam-pahasoavana le nomeko anao nataonao inona nampiasainao ve le izy le fanoharana teo moa le nambaraka teo le hoe talenta dia talenta hoe talenta ray dia le olona nomena talenta ray dia izy nafiainiko le izy dia napirimiko ohatran'ny hoe naleviko any anaty tany le izy dia napetrako any satria hoe ianao olona zao ianao olona kriny ianao olona nametsiny ny tompo na miazy le talenta izy zany dia natao ohatra dia naleviko le izy fa tsy nampiasaiko ny talenta roa dia nampiasa an'ilay talenta dia nahazo vokatra anankiroa ny talenta dimy nampiasa an'ilay talenta dimy dia nahazo vokatra dimy dia ireny nentiny naseho teo amin'ny tompo hoe reto ny vokatra azoko satria nampiasaiko le talenta nomenao aho dia nahitako vokatra ireo le vokatra ireo le anankiray tsy nahazo satria tsy nampiasainy le talenta fa nitazoniny tao na koa izy hoe tsy fantatro fa tsy possible zany amin'ny fitsarana Kristy hoe tsy fantatro ny talenta nomenao aho tsy fantatro ny fanomezam-pahasoavana izay nomenao aho dia tsy afaka nampiasa azy aho tandremo tsara ry havana zay le hoe miomana eo amin'ny Jehovah-Andriamanitra ao fa tsy maintsy ho avy ny fotoana zany
hitakian'andriamanitra le zavatra zay nomenantsika nataontsika inona le izy matoa anao nomena zavatra dia nataonao ampiasaina ohatran'ny olona hoe raha nomen'olona vola ianao hoe ity misy vola 1 million na 2 francs io na d'ariary nataonao inona hoe nalevinao na niady tany venao dia nalevinao any dia tsy nampiasainao nefa izy mitany hoe aiza le vokatra le vola zay nomeko anao nazahoanao ohatrinona tombon'le izy tsy nampiasainao ohatrohatran'izany any amin'ny tribonaly any an-danitra zany ka ny fampiasana ny karazana fanomezam-pahasoavana amin'ny talenta omen'andriamanitra anao dia tsarena any an-danitra reny eo ihany koa itsika koa ety ambonin'ny tany misy tenin'andriamanitra zay hoe nomen'andriamanitra ifalitsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana atao hoe bien matériel zany ohatra ny hoe vomeny vola ianao nampiasainao inona ny vola nomenao na arena nomen'andriamanitra fiara ianao nomena trano ianao na ahoana ny fomba nampiasanao an'ireny zavatra ireny mba nampiasainao voninahitr'andriamanitra ve sa tsy zany mantsy ny tena ahitana hoe raha misy zavatra zay nomen'andriamanitra dia ny voninahitr'andriamanitra aloha no tokony hokatsahako voalohany indrindra fa tsy loa tao anatin'ny fiainana tao anatin'ny ataoko hoe 7 taona nipoko ny tompo efa nahita fijoroana vavolombelona maro na mpanompon'andriamanitra nangataka zavatra amin'ny tompo hoe mba meo fiara nipoko anao andriamanitra anomponay ianao andriamanitra azo tokoa le fiara rehefa aveo fa lasa tsy nanomponana andriamanitra izy fa nampiasaina ho an'ny tenany andriamanitra ny tenenanao hoe omeo an'ny zavatra ohatran'izao andriamanitra ampiasaiko voninahitra ianaranao nefa rehefa azonao le zavatra omen'andriamanitra anao tsy zavatra fa nampiasanao an'le izy andalo fitsarana zany efa enregistre any an-danitra zany tsy afaka miala amin'izany intsony ianao zany hoe manao kitotoa na miteniteny foana efa nambarako teto raha tsy diso le hoe ohatra zao amin'ny rehefa resaka mariazy reny rehefa manao voady ny mpivady dia misy teny teneninao ho tianao hitoetra aminao irery tsy hisaraka aminao na inona hidona setranga amin'ny tokantranontsika nefa misaraka ihany rehefa aveo hoe za tsy hisaraka aminao eo anatren'andriamanitra le olona le mpivady miteny hoe tsy hisaraka aminao efa enregistre any an-danitra nge ny teny iny zay no adin'ny mpivady atao mariazy eo anatren'ny altara raha vao manao voady ianao amin'ny anaran'i Jesosy no anambarako n'izao teny zao aminao na amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra no anambarako izao teny zao efa enregistre satria teo anatren'andriamanitra ny tenenanao milaza eny ianao eo fa oriana kely tsy fantatro afaka 5 taona vadika tsy le eny teniteny foana zany eo anatren'andriamanitra lasa misaraka indray le mpivady nefa ny tenin'andriamanitra manao hoe zay nakamban'andriamanitra ao ka tsy ho sarahany olombelona lasa any amin'ny tribonaly misara-panambadiana dia manambady ndray zany no mahatonga ny tenin'andriamanitra hoe alako ny fisaoram-bady teny eo anatin'ny baiboly zany ary niza mampakatra ny voasotra dia mijangajanga koa ny fijangajangana ihany ny tena hoe ny motif ahafahana amin'ny sara-panambadiana ry havana fa raha zavatra akoatra ny fijangajangana tsy afaka misara-panambadiana mihitsy ny olona raha tratra zany ny anankiray hoe ny tratra ny jangajanga voapirovany jangajanga fa tsy tenitenenina fotsiny dia le anankiray tsy nijangajanga afaka izy afaka mbola afaka manambady ary raha ny tena marina fa le anankiray nijangajanga dia fa very iny eo anatren'andriamanitra fa maty iny eo anatren'andriamanitra hitanao amin'izany masarotra n'izany hoe andalo ny tribonaly Kristy zavatra ohatran'izany tsy maintsy miseho amin'ny tribonaly Kristy na dia mandeha raha le fiainana rehefa aveo efa diso ianao tamin'ny voalohany dia efa tsy afaka ianao
misy moa ny tenin'andriamanitra ampahirezako ihany hoe raha iverina ianao zany tompo dia ho raisiko indray raha iverina hibebaka ianao ary tsy amerina ny fahadisoana teo aloha indray dia ho raisiko indray ianao zany tenin'andriamanitra ny fibebahana ihany ny fehikena ny mampanota eo anatren'andriamanitra zany ihany a no mahazo famoram-po avy amin'andriamanitra fa raha misy na inona zavatra ataonao hoe ty tsisy hevitra mihitsy ireny fa eo anatrehan'ny tribonaliny Kristy mivoaka ireny zavatra ireny indray andro any ary zany no tiako mba ampahirizana anao a raha lasaina mavy eo amin'ny tompo hoy izy hoe men'andriamanitra ifaletsika ny zavatra rehetra ilaina ao anatin'ny fiainana misy koa ny hoitsiny hoe azakazaka tsika ty ambonin'ny tany zao am'izao fotoana zao dia mbola miazakazaka ny apôstôly Paoly moa ny efa niteny an'izany hoe ny mpiazakazaka ireo dia miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazahana fa ray ihany no mahazo ny loka dia mba miazakazaha toy izany eo ianareo izy mba hahazo ny loka zany hoe ny fiainantsika eto ambonin'ny tany zany dia azakazaka io mety ianao tsy miazakazaka fa mandeha miadana ianao mandeha fa azakazaka ihany zany ny fiaina eto ambonin'ny tany dia hoarin'ny tenin'andriamanitra hoe azakazaka makany amin'ny tanjona anankiray manatona an' Jesosy Kristy tompo ka eo amin'le hoe miazakazaka eo tandremy tsara fa ohatran'ny ianao rehefa mijery ianao mpanao fanatanjahantena mpanao atletisme ohatra dia mahita mpiazakazaka be dehibe misy ny olona mahay miazakazaka misy olona tsy mahay miazakazaka ka ianao dia tian'andriamanitra mba hiazakazaka zay no natonga an'i Paoly hiteny hoe asiako mafy ny tenako mangana ka handevoziko so na dia efa nitory tamin'ny sasany aza dia ny tenako indray no lavina hitanao zany ny apôstôly Paoly hoe satria miazakazaka eto dia tsy omeko vahana mihitsy ny ara-nofoko eto fa raha vao nofo nomena ho vahana tsy maintsy malady reraka ianao reraka ety zany natony ivavahantsika rehefa lady any am-piangonana na mivavaka ianao rehefa sabotsy misy mivavaka mihitsy ary mety isan'andro isan'andro any am-piangonana mivavaka izy any an-trano mivavaka fo maraina mivavaka atory amin'ny hariva mivavaka alohan'ny sakafo mivavaka ina moa ny anton'izany rehetrarehetra zany avana manomana ny azakazaka ianao ny anton'izany rehetrarehetra zany tsy ataotao foana zany tsy hoe fombafomba zany ka atao fa le fifandraisanao amin'andriamanitra mihitsy ny tena jerevanao hoe tena nandrito ny androm-piainako avy tety ambonin'ny tany tena nanana fifandraisana tamin'andriamanitra zany mandalo tribonaly zany miazakazaka ety hoe mba ho tonga amin'le tanjona zany fa be dehibe ny mpiazakazaka mialan-darany eny an-dalana eny mahitanao rehefa reny hoe manao coupe du monde na atletisme ohatra dia reny saka olona matanjaka dolodolo mihitsy efa niomana mihitsy mandeha amin'ireny hoe manao ataoko hoe 1500 mètres ianao na manao 3000 mètres stiple ianao na 5000 mètres na 10000 mètres fa hita betsaka amin'ireny a vizaka eny an-dalana dia miala tratra ny crampe na zavatra ohatr'izany tsy mahatody hatramin'ny farany fa miala andaharana tsarovy tsara hoe mantsy ianao fa andalo tribonaly ny mpino any an-danitrany ny azakazaka tsy ataonao ety eny fa na dia ny fahoriana lahalovanao ety aza dia andalo tribonaly satria tenin'andriamanitra nahitana taratra mihitsy hoe ny mpino ety dia tena mandalo fahoriana hoy izy ny ten'andriamanitra miareta fahoriana mba hahafanao hiara-manjaka amin'i Kristy le fahoriana zany tsy azo lavina io ny fahoriana tsy olona manao an'io tsy satana koa mety fitaovana ampiasain'andriamanitra ihany satana fa io lalana tsy maintsy andehanan'ny mpino ny fahoriana ety noho izany a tsy maintsy andalo an'izany ianao ety mety ao an'izany ao anatin'izany ianao amin'izao fotoana izao mety efa avy nandalo amin'izany ianao fa ahoana ny tena fomba tena nanatrehanao an'izany fahoriana izay misy tenin'ny apôstôly Paoly hoe fijoroana vavolombelona zay nambarany le mandeha le hoe nampitondraina mihoatra noho izay zakanay izahay ary tsy nampony ho velona intsony izahay fa vasaky maty mihitsy hitanao le hoe nampitondraina mihoatra noho izay zakanay zay fahoriana zany a
itsika mantsy dia zao hoe andriamanitra tsy mampitondro izay tsy zaka raha teo amin'ny témoignage izay nambarany apôstôly paoly ny fidinona voalombelona taona dia hoe tena izy nampitondraina tany azia tamin'izany itory filazantsara nalehan'ny tany fa nampitondrain'andriamanitra mihoatra no izay zakany izy tamin'izany ary saika maty fa andriamanitra namonjy anay ozy izy hitanao ohatran'izany fahoriany zany maro ny fahoriany marina ozy ny ten'andriamanitra fa Jehovah manafaka azy amin'izany fahoriany zany ka noho izany havana dia mampiomana anao any amin'izany reo karazan-zavatra vitsivitsy ireo hoe tsy maintsy ho lalovan'ny mpino reny zavatra ireny misy anankivalo ro izay nambarako taminao zay andary fitsarany zany ny fomba nanatrianao na dia fahoriana azy ahoana ny fomba nanatrianao ny fahoriana zay ny lalovanao ny épreuve zay lalovanao ao anatin'ny fiainanao dia mampiomana anao azy zany hoe andany fitsarana isika ny an-danitrany ireo ny karazana fitsarana no lalovana aorianan'ny fitsarana io dia misy ny antsoina hoe fizarana ny satroboninahitra mbola horesahako zany amin'ny herin'ny androany hoe inavy ireo satroboninahitra zay ahazon'ny mpino antenaina ny an-danitrany efa nanambara anankiray moa tamin'ny heriny ratsaroanao le tenin'ny apôstôly paoly hoe ankehitriny dia tehirizina ho any satroboninahitra ny famarinana zay omena kanefa tsy ho ahy rehetra fa ho an'izay rehetra tia ny fisehoan'i Jesosy tia ny fihevin'ny tompoko afaka manantena satroboninahitra ny famarinana anankiray zay fa mbola misy maro fa tsy mitovy daholo akory ny satroboninahitra ny olona tonga any an-danitra mandalo ny fitsaran'andriamanitra aloha fa eo amin'ny zavatra zay nataonao rehefa mandalo an'ireo karazana fitsarana isan-karazan'ireo ianao dia azo ny satroboninahitra zay mendrika anao ndray androany any an-danitrany satria ianao dia ho ampakarina ho vadin'ny Kristy dia tsy maintsy satroana satroboninahitra ianao ohatrany hoe vehivavy ampiaingona rehefa hoe atao mariazy ireny isika zany nalàna vavy any an-danitra ndray androany zavatra ny lehibe eo anatrehan'andriamanitra izany ry havana ary dia misaotra n'andriamanitra tsika manome atsika tombonandro andriamanitra mba afatsika tena miomana tsara mihitsy satria efa fantatrao zany ny zavatra isy any an-danitra any hoe isy fitsarana ny tsy maintsy andalo fitsarana ny mpino any ka noho zany dia mila mitandrina tsara tsika mbola somary hovoaboasako kely ireto zavatra nambarako taminao teto amin'ny heriny miaraka amin'ny ny karazana satroboninahitra zay hozaraina koa any an-danitrany ao anatin'ity fampakaram-bady ny zanak'ondry ity fa dia ho faranakeo to alohan'ny fotoanatsika androany mbola hiverina moa ty fotoana ity amin'ny alarobia amin'ny eninora latsaka fefany hatramin'ny eninora sy faifany tolakandro hariva zany dia mbola arao le izy fa amin'ny herin'ny androany dia famelabelarana misimisy tokoa mikasika ireo zavatra ho tsaraina ny an-danitra ao amin'ny tribonalin'ny Kristy sy ireo karazana fanomezam-pahasoavana zay ho atolotra ny mpino milohan'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra fa dia izay no maranako ny fotoanantsika aloha androany dia mametraka veloma mahafinaritra ho asika rehetra ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo sy andrikio e